Ho tsakotsakoina? Ho tsakotsakoina? Teny atsipy ho an'ny manam-panahy. Ny olona miaina irery ka mahita fahasambarana dia olona mendrika hiaina ka lesona hita ny tantara. Akaro ny fijerinao dia ho hitanao indray fa ny sakantsakana sy ny vato izay mibahana anao dia ho sinda sy ho lao. Ny hany sisa anjaranao dia ny mifaly an-kitsim-po, am-piraisam-po malefaka miaraka amin'ilay Tsitoha. Raha mahay miandry sy manantena ka mahay mankasitraka izay rehetra omena Dia manaraka ho azy ny zava-drehetra tonga sy avy tsy misy fepetra. Mino aho fa mitovy hevitra isika raha mahita olona anankiray miran-dava sy mitsiky mandritry ny tontolo andro fa izay ilay tara manjopiaka tena anjara masoandro. Raha eo am-pamiliana ny fijeriko any aloha Amin'ny masoko anankiroa no tena fiainako tokoa. Ny antsoina hoe matanjaka dia tsy hoe izay nandresy fa ireo rehetra mahay miarina, mahay mivonona indray raha toa ka sendra resy. Ny tanamasoandro no tsara indrindra dia ilay afaka mitaratra sady itarafana. Fahitsiana ny tena miavaka no faingo sy firavaka. Fahatsiarovana ny lonany, ny marina, ny ambozonany. Raha tiako ny hampateza ny fihavanako aminao, samia mikolokolo ny azy mba hihatsara sy hahavao. Tianao ny ho tafita amin'ny fiainana eto an-tany? Dia ampy ho anao ny mizotra amin'ny lalana mahitsy, lala-marina sy tsara. Mandroso hatrany dia tsy miherikerika N'inon'inona anjara. Hofana aloha ny tenanao hanofananao ny hafa, fa ny fanazaranao ny hafa no hamolavolanao hiasa. Ny lalan-davitra aleha dia mitomboka avokoa amin'ny dia indray mandeha. Sao tsy haiko ny mitarika ka aza aoriako ao no anarahanao ahy. Aoka koa tsy ho ho eo anilako sao hanafintohina ahy. Fa etsy ianao eto anilako an, meteza ianao ho namako sy ho silako. Ny fihetsika fanao no hamaritra izay mety ho ahavonao. Ny fiangonana mazàna dia vainafon-tsaribo, miredareda am-patapera raha am-piraisam-po tanteraka ny fomba fifanerasera. Fa raha ny iray no misintaka, na alaim-panahy saratsaraka dia afo maty tsy ilaina, fiangonana tsy misy aina. Ahoana moa no ahafahako mifehy sy manabe ireo manodidina ahy kanefa izaho aza tsy mandidy sy manapaka ny amiko hifehy tena amin'ny fahazaran-dratsy sy ireo toetra mahasorena? Ny loza tena goavana dia ianao manjombona alahelo, manjotra sy manjoretra raha sendra tsy nahomby sy nihevitra sahady fa tsy hahatratra fetra. Ny fahasambarana, indro ilay tsiambaratelo, izao mahatsapa sy mahita anaty fo mamelovelo fa faly, ravo, tena tia sady miaina am-pifaliana. Fenoiko tsara ny fisainako, ajanoko eo ireo tarainako, tsy ho tsarovako ny lasa mba ho toy izay kinasa. Ny fampitahana ny ahy amin'ny hafa dia tsy tanjona mihitsy hanatrarako fetra. Tokana ny ahy, Tsy miroa. Jesosy ho ahy no filamatra soa. Mety hisaina ratsy ny hafa fa ny ahy efa haiko izay kinasa ka koloko lalandava. Ireo tsy tia no hitampim-bava, ny ahy ny Tompo no mitahy ka tsy misy mampanahy. Ny hafa tsy avelako hametra ny hasambarako fa izao rery ihany no hamaritra an'izany. Raha sendra tontolo feno sento sy akaso dia tsarovy fa ny Tompo no hamafa ny ranomaso, mangala aina kely hitodihana ny lasa. Aza kivy velively fa Jesosy no hikasa. Ny lasa ratsiko taloha ho adinoiko, ho fafako tsy ho avelako hifoha. Mba hibanjinako ny ampitso hifaliako. Tsy azo atao ny mamerin-tena na koa mamoy fo. Ndeha angony indray ny hery sy ilay herim-po taloha. Ataovy nofy ny fiainana ka rehefa taitra ve ianao dia miarina. Tanteraho ho tena izy mba ho zava-misy marina. Ho inona akory ny mandeha mihazakazaka hamonjy ny tanjona. Ny ray ianao aza tsy mifaly mitomany miferinaina tsy misambatra amin'ny lalana diavina. Raha maniry vokatsoa sy sehena ianao dia ampitomboy hatrany hatrany ny fijery ambony tombana. Ampandrosoy koa ny nofinofy azo antoka fa hampivoatra sy hanatsara ny fiainana any am-para. Ny miaina anaty haizina mikitroka, toa irery sy mitokana no ahafahana mamaritra ny maha ianao anao manokana. Ny fahombiazana akory tsy hoe fanalahidim-pahasambarana fa ny fahaizana misambatra no lakile ny fahombiazana. Raha hainao ny misaotra sy mankasitraka izay vita dia ho ianao ilay ho tafita. Tandremo miady ny oloa, miteronterona eny aloha kanefa mirefarefa atidoha, aleo aloha miasa tsara, miezaka manao ny mety fandrao lahy rava vetivety.